Manantitra ny araba ao Ambabirirentsoanareo tompo kilasy tompo vavy ary manasa ihany koa manaraka ny vaovao eto amin'ny fahitalavitra MPS. Tonga niatrika ny lanonana repoblikana izay nanantanterahana ny fianianan'ny filoha vaovao teny amin'ny kianjan'ny Mahamasina ireo filoha teo aloha. Anisan'izany ny filoha Marc Ravalomanana, ny filoha Didier Ratsiraka ary ny filoha Hery Razaonarimampianina. Fa ankoatran'izay ihany koa dia tonga teny an-toerana Ramatoa Therese Zafy izay vadin'ny filoha teo aloha Zafy Albert. Ho an'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana manokana dia nasehoany indray ny fahendrena sy ny fahamendrehana hikatsahana ny fitoniana eto amin'ny firenena malagasy. Taorianany efa namoahan'ny fitsarana momba ny lalam-pandrenana ny didy ny amin'ny izay vokatra tamin'iny fifidianana filoham-pirenena iny. Ny tombontsoa avon'ny firenena no katsahana ary dia nasehoan'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana indray izany fitiavan-tanindrazana izany, izay indrindra no mahatonga ny maro ilaza ny aminy hoe hafa ihany dada. Fa teny ihany koa moa ny ben'ny tanàna ny kommune Antananarivo renivohitra Lalao Ravalomanana tamin'ity lanonana ity. Ndeo ary ro antsika ny vaovao tanterin'ny Laurette Bertone teo amin'ny sarin'ny Erzo Rajaonarivony. Nanjaka tanteraka ny demokrasia ary miroso ho modely eto Afrika i Madagasikara tamin'ny fahatongavan'ireo filoham-pirenena sy filoham-panjakana teo aloha tamin'ny fotoam-pitsarana lehibe nanaovana ny fianianana sy ny fametrahana ara-pomba panjakana ny filoha vaovao Andry Rajoelina iny. Ankoatra ireo olo manan-kaja sivily sy miaramila tazana teny Mahamasina manko, dia tonga nanatrika ny lanonana ihany koa Andriamatoa Isany, Ratsiraka Didier, Andriamatoa Ravalomanana Marka sy Ramatoa Vadiny Lalao Ravalomanana izay sady ben'ny tanàna Antananarivo ary Andriamatoa Rajaonarimampianina Hery. Ny filoha teo aloha Ravalomanana Marka izay sady kandidata amin'ny fifidianana filoham-pirenena tamin'ny 15 ny volana desambra lasa teo no azo lazaina ho adversaire politika ho an'Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina. Saingy nasehon'Andriamatoa Marc Ravalomanana ho hitany vahoaka malagasy fa ny fifanotronana no isany zava-dehibe raha tiana handroso ny firenena. Lesona lehibe araka izany no nomeny dada tamin'ny alalan'ny fahatongavany teny Mahamasina nanotrona iny lanonana repoblikana iny. Tsy vitsy rahateo ireo olontsotra tonga teny no nahatsapa izany. Anisan'ny efa filazana le fanombohan'ny resaka hoe fisiny le fampiavana pirenena eto amin'ny Madagasikara zany ny antony reny, ary hita tokoa raha tena navelom-bolo indrindra indrindra fa ho anay ao anatin'ny mpikambana sy ny birao nasional ny andrimasim-pokonin'olona. Fahitana dia tondra fiovana ho amin'ny firenena, amin'ny fomba fitantanana ny firenena, satria raha hatramin'izay dia saika mpitondra mifandimby amin'ny alalan'ny grevy sy ny namany no nisy teto. Zava-dehibe ny fiarahan'ireo rehetrarehetra teto, izany mahafinaritra, mitondra fanantenana ho amin'ny firenena malagasy. Makasitraka amin'ny fihesitra nataon'ny filoham-pirenena teo aloha, ary indrindra indrindra mba samy hianetana zany ny mpomba azy rehetrarehetra hiaraka hironhiombona ho amin'ny fampandrosoana ny firenena, satria efa lasa kakaterena loatra ny vahoaka malagasy. No amafisin'Andriamatoa Marc Alphonse filohan'ny komite ny fampiavanam-pirenena fa mahavelom-bolo ny fiaraha-mientana toy izany ary firosoana sahady amin'ny fitoniana eto amin'ny firenena izao zava-misy izao. Ny fahatongavan'ireo filoham-pirenena teo aloha miara-mipetraka amin'ny filoham-pirenena izay voafidim-bahoaka. Sary anankiray izay tarafantsika ny ho avy ny firenentsika ao anatin'ny fitoniana, ao anatin'ny filaminana, ao anatin'ny fihavanana. Ka ataoko angamba fa sambasamba eto amin'ny firenentsika zany zavatra zany. Mety ho vitan'izay angamba ny disadisa ara-politika, fa tsy midika zay fa tsisy ny mpanohitra, misy ny mpanohitra eken'ny lalam-pandroenantsika zay, fa zany hoe zava-dehibe ho an'ny firenentsika ny fisian'izay taratry ny firaisam-pirenena zay. Ary ny Andriamatoa filoha moa nampanantena fa sisian'izay filoham-pirenena firaisankina pirenena zay, satria izay no mampisy ny firaisan'ny samy malagasy. Ireny fihetsika ireny no manamarika fa vonina ny hisian'ny fitoniana eto amin'ny tany sy ny firenena ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana sy ny mpiaradia aminy ary ny mpanohana azy.
Fa maro ny fikambanana milatsaka tsitrapo izay nanoana ny kandida Marc Ravalomanana tamin'ny fifidianana filoham-pirenena farany teo iny. Androany ary dia nanatanteraka fampiarahabana nahatratra ny taona 1920 ireny fikambanana nilatsaka tsitrapo nanoana ny kandida Marc Ravalomanana ireny ary tsy fikambanana ihany fa teo ihany koa ny olontsotra izay nanoana nivoizina hatrany ny resaka fitiava tanindrazana teny amin'ny sekoly La Colombe teny Ankadifotsy no nitrangana izay fampiarahabana nahatratra ny taona vaovao izay vaovao taterin'ny Germain nomenjanahary teo amin'ny sarin'ny manora andre malala. Nafanatanteraka ny tetsy amin'ny efitranon'ny sekoly La Colombe Ankadifotsy androany. Fifampiarabana nahatratra ny taona 1920 izay niarahan'ny CAC 25 izay nanoana an'Andriamatoa Marc Ravalomanana tamin'ny fifidianana teo iny. Raha ny fantatra, ankoatra ny fifampiarabana ho an'ny taona vaovao dia tanjona ihany koa ny fanaovana tombanenjaka ho an'ny izy ireo. Isan'izany ohatra ny fikambanana safidy izay isan'ny nirotsaka tsitrapo tamin'ny fanohanana an'Andriamatoa Marc Ravalomanana. Hetsika androany, fiantsoanandreo zanak'dada rehetra, fifampiarabana ihany koa tratry ny taona. Indrindraindrindra izany ireo tsara sitrapo rehetra, ireo nirotsaka tsehatra rehetra, ny asa tsitrapo nandritra n'iny fifidianana iny izay nanao tolo-tanana. Indrindraindrindra amin'ny fanohanana anazy sy mbola anohanana anazy. Ny tohiany izany dia rehefa hoe hijoro izay ho amin'ny fahamarinana ho an'ny tanindrazana sy ho an'ny tanjanaka izay dia satria nanohanana an-dada resaka prinsipa dia izay no hijoroanay. Association Safidy Fanomezantsoa fikambanana izy io miasa misehatra sosialy, misy ihany koa izy io English Club, indrindraindrindra miaro an'ny zoan'ny ankizy fa tamin'ny tendry mitoraka ity izay nirotsaka nitsehatra tamin'ny lafiny sosialy ihany koa fananoana ny dada. Amin'ny mahatombanezaka azy izay dia nisy ny taratasy izay nofenoan'ny tsirairay mba hahafantarana ny lesoka izay ialana ary ny tsara izay tokony hotohizana ho an'ity taona 1920 ity. Atreto dia tsy miova ny foto-kevitra hijoroan'ny repikambana dia ny fitiavan-tanindrazana sy ny tombontsoa ambony ny firenena. Tenako manokana moa izany tsy hoe mpikarakara fa naheno hoe misetsika ataon'ny mpanohana ny président Marc Ravalomanana antsika ataon'ny CAC 25 izaho moa eto amin'ny troisième arrondissement rahateo no mipetraka dia tsy hai ny tsy anohana ny zavatra ataon'ny ataontsika hoe mibazy na ny olona mahafatrapoa manohana ny président Marc Ravalomanana tahaka izao. Dia izay no natongavana eto, mino ako fa satatra mbavarany izao fa manetsabe mbola ho avy. Ny olona mpanaradian'ny Marc Ravalomanana dia olona resy lahatra ary ny azy rehefa izay dia izay marina marina ihany karaka nylazaiko anao teo hoe satatra mbavarany io fanombohan'ny hetsika ataon'ny mpanohana ny président Marc Ravalomanana ihany izao. Fa miteraka resabe sy fanehokevitra etsy aroa ny antsoina hoe fanjakana laika na fantatry ny peso mariny amin'ny hoe laïcité de l'état. Ino ary ny atao hoe tokony ho fantatra momba n'ity resaka hoe fanjakana laïka ity? Izay indrindra no natonga ny fandarana dinika izay karakarainy namana Joël Ralaivohita hiantso ny mpitandrina Hubert Rakotoarivony amin'ny fandarana dinika Rapitsoariva manomboka amin'ny fitora sy fefany ariva. Araka ny nambara teo hoe maro ny resaka momba azy io ka andeha ro arahantsika amin'ny ampahan'ny fanazavan'ny Hubert Rakotoarivony mpitandrina momba ny amin'izay hoe laïcité de l'état izay na ny fanjakana laïka toy izao ary ny ampahany izay fanazavana izay ao amin'ny article fahaefatra amin'ny lalam-panorenantsika amin'io lalam-panorenana 1920 dia voalaza tsara ao koa hoe ny hirampirenena dia ny ritanindrazanay malala ary misy andininy telo ao anatin'izy io ary ny andininy fahatelo dia ilay voalaza tsara mihitsy hoe ilay nahary izao tontolo izao no iorenan'ny satanao amin'ny ambangovangony izay ilay voalaza ao ary Pasteur Ra Johnson izay namorona n'ilay hira dia inoko marimarina fa ny ao an-tsainy dia ilay Andriamanitra telo izay ray ray zanaka fanahy masina izay le izy ary ilay hira faharoa aza dia mbola ao anatin'ny fiiranantsika ao anatin'ny FFPM
amin'izao fotoana izao hoe zanahary eo taio ny tanindrazanay ka eo zany lay zavatra tiako tsindriana amin'ilay izy hoe ny hiainantsika n'ity laïcité ity a dia mila arindra amin'ny toetsaina na ny kolontsaina ilay firenena fa tsy atao fotsiny sy ny tantaran'ilay firenena azoko mihitsy hoe raha mijery ny document isan-karazany ianao dia vao nanomboka hatramin'izany mihitsy tany frantsa dia hoe tsy mianina amina fisiana baiboly intsony ny any frantsa zay filoham-pirenena mitondra amin'ny firenena hafa Etats-Unis, Angletera, Allemagne sy ny firenena hafa ankoatran'izay a dia na laïka aza ilay endrika fitantanana dia manao fianianana miaraka amin'ny baiboly izy ho an'ny firenen-kafa ny Coran no anaovany an'izay mbola tsy hiditra amin'ny resaka hoe ahoana indray ny laïcité sy ny islam amin'izay zavatra izay fa zay zany a zava-misy zay mila tsarontsika dia eo zany tsika mila mieritreritra hoe ahoana no hofitranga sy fanehoana an'ilay izy satria raha tena arahana zany ho antsika manokana raha tena arahana ilay laïcité amin'ny maha fitantanana azy a dia sahala amin'ny fitantanana orinasa anankiray na fikambanana anankiray na fiangonana aza hoe misy ny rafitra mpanatanteraka ary misy ny rafitra mpitantana ao anatin'ilay izy ary tsy tokony hiaroaro ireo fa rehefa miaroaro ireo a dia misy fifanitsahana ary misy olana mitranga ho azy ao anatin'ilay izy eo miresaka toetrandro kosa ia raha ny be somary matsapa fa dia avy matetika ny orana amin'izao fotoan'izao tsy dia natao magaga moa izany satria mbola ao anatin'ny fampitaonan'ny fahavaratra isika fa any amin'ny 70 kilometatra ao amin'nyrefan'ny Toliara ao dia misy andian-drahona matevina dia matevina amin'izao fotoan'izao raha ninambarany mpamatatra ny toetrandro eny Pasapito ao anatin'ny telo andro dia miatevina hatrany izany rahona izany izay hiteraka orana toy izao ary ny fanadiadiana momban'izay hoentiny nory fitiavana teo amin'ny sarin'ny Mathieu Prince misy andian-drahona miforina ao amin'ny lakandranon'ny Mozambika somary tomboery izany ao anatin'ny 50 ora ho avy ary aritra telo andro 70 kilometatra ny Toliary no misy azy tsy misy atahorana aloha treto io tranga io raha nambarany sampana mpamantatra ny mety io toetry ny andro eny Ampasapito efa misintaka tsikelikely any Madagasikara mantsy io andian-drahona io amin'izao na izany aza nefa miantso ny mpanjonan-dranomasina rehetra indrindra any amin'ny faritra andrefan'ny nosy iny ny eo anivon'ny sampana mpamantatra ny mety ho toetry ny andro mba ho mailo hatraniny ia raha mahakasika ny toetry ny androntsika zany zao amin'ity faran'ny herinandro ity sy ny voalohan'ny herinandro a di amin'ny akapobeny zany manorana tena manoram-pahavaratra satria tena mahatanjaka dia mahatanjaka moa zany ilay antsoina hoe régime de mousson na ilay tsioka natalio a amin'ireo vanimpotoana atao anatin'ny telo andro ho avy ireo hisesesy ny rotsakorana ao anatin'ny telo andro ho avy ary saika manerana ny nosy no ahitana izany amin'ny mahavanimpotoany fahavaratra eto amintsika ny faritra avaratra andrefan'ny Madagasikara iny no tena hisitraka ny rotsakorana be indrindra fa somary nahitana fiainany kosa ny maripanina raha ny eto afotany 25-28 degré celsius ny maripanina raha toka 27-33 degré celsius ny any amorontsiraka ao anatin'izay telo andro ho avy izay any amin'ny 70 kilometatra andrefan'ny Toliara misy an'io andian-drahona io amin'izao fotoan'izao tamin'ny maraina teo io a izy io zany raha mahakasika ny zotra manokana tsy zotraka ty amin'ny morontsiraka Madagasikara izy fa somary analavitra antsika ndray izy amin'izay fotoan'izay a noho izany tsy dia misy zany tsy isy mihitsy zany ny filazana loza ankoatra izay ny voalohan'ny volana novambra hatramin'ny faran'ny volana aprily no vanimpotoana hitrangany rivodoza eto amintsika raha ny voalaza mbola tsy voafaritra aloha atreto ny andro isehony rivodoza raha toka mbola tsy feno ny fepetra ahafahany miseho
Eo amin'ny vaovao ny fiarahamonina kosa eto Antananarivo renivohitra nitrangana lozam-pifamoivozana androany tokony tamin'ny folora maraina tetsy Ambohijatovo fiara taxi be mitondra ny zotra 870 avy any Ambandia ny azo any Ambohijatovo no tratrany izay lozam-pifamoivozana izay ary dia fiara maro ihany koa no simba ny fatrarany ity taxi be ity mazava loatra fa dia nisy ny naratra aingana dia aingana kosa ny nahatongavan'ny fiara mpitondra marary na ny ambulance na kan'izany ireo marary nankany amin'ny toera pitsaboana matetika dia tsy fitandremana trandy no mahatonga ny loza na izany eo amin'ny resaka mekanika amin'ny fiara tsy zarizary na ihany koa eo amin'ny resaka fifehezana ny fiara izay hoentina mihitsy toy izao ary ny tatim-baovao momba an'izay hoentin'ny Germain Nomenjanahary teo amin'ny sarin'ny Mathieu Prince. Folo naratra ka ny roa amin'ireo no voatery tsy maintsy notazomina etsy amin'ny hôpitaly CHU Azira anosy vokatry ny lozam-pifamoivozana nitranga teny Ambohijatovo ny maraina teo. Fiara fitateram-bahoaka zotra 870 ity ny arandoja ity. Raha ny fanazavana izay voaray dia feno mpandeha ity taxi be ity ary ivoaka ny tonela teo Ambanidia izany hoe idina nijoviana Ambohijatovo no tsy nahazo intsony ny isatra ilay fiara ka voatery nafatratra ilay mpamily teo amin'ny toerana malalaky ny fitobian-tsolika. Vokatr' izany nivadika ilay taxi be ary fiara maromaro no nisy fahasimbana vokatry ny donana nateraka izany. Etsy amin'ny hôpitaly Azirava koa no manaraka fitsaboana ireo naratra fa nentin'ny polisy avy eto tsara lalana kosa ny mpamily ity taxi be ity izay fantatra fa naratra vokatry ny lozany sandriny ankavanana. Tsara ny manamarika fa tsy nisy ny ainana fohy tamin'izao lozany tranga izao. Fa vaovao hafa tanteraka mihitsy no hoentina aminao eto amin'ny fahitalavitra MPS. Asa raha fantatrao fa tsy mitsaha mitombo amin'izao fotoana izao ny olona izay manao ny antsoina hoe Facebook na ny FPO isika tambajotra atserasera. Tafakatra hatrany amin'ny 2.7 miliara mantsy ny isan'ny manao Facebook isam-bolana raha toa ka eo amin'ny 2.7 miliara ireo mikirakira izany Facebook izany isan'andro eran-tany. Raha vao manao Facebook ny olona anankiray dia efa fantatra izay ary dia izay no azo anambarana hoe marina izany tarehimarika izany. Ny gazety tsy miankina anankiray ny ivelany any antsoina hoe Journal du Net na ny GDN no namoaka an'ireo tarehimarika ireo tamin'ny taona 2020. Ho antsika eto Madagasikara dia efa mahazovana ho amin'ny fiainan'ny olona sy ny fiarahamonina eto Madagasikara ny fanaovana Facebook. Misy ny lafy tsarany izy io fa misy koa ny lafy ratsiny raha toa ka tsy voave sy diso miankindo loatra amin'ny izany. Toy izao ary ny fanadihadiana hoentin'ny Nory Fitiavana teo amin'ny sarin'ny Mathieu Prince momba n'ity resaka Facebook ity. Nahitana fiakarany hatrany amin'ny 5.91% ny tany olona mikirakira ny tambajotra serasera Facebook ny taona 2020. Raha tamin'ny taona 2020, aotra 5.1 miliara ny isan'ny mpampiasa izany isam-bolana maneran-tany. Tafakatra 2.7 miliara kosa ny taona 2020. Raha hoan'ireo mpikirakira izany isan'andro kosa, misa aotra 5.4 miliara ny taona 2020 ary tafakatra 4.4 miliara ny taona 2020. Antotanisa navoaka ny gazety iray any ivelany. Midika izany fa betsaka ny liana amin'ny fampiasana io tambajotra io noho ny fisiny lafy tsara hoentiny. Ohatra amin'izany ny fitongoan'ny fahalalana, ny fahazoana miserasera amin'ny olona rehetra na avy any ivelany, ny fahamorany ny fampitana vaovao. Raha no nambaran'ireo olona sendra anay androany. Voalohany indrindra aloha serasera. Ohatra hoe samy mpinamana zao dia ao ny fampitana vaovao satria tsy voatery hoe ifankahita foana na ohatra izany dia izay ny ilana an'ilay Facebook. Afaka mandainga ianao mamitaka manao photo de profil fosika ozy ny fitenenan'ny tanora izay dia ohatraohatra izany dia tsy avy tanjavatra indrindraindrindra. Raha ifampitana vaovao ilay izy sady ahafahana amin'ny resaka aingana kokoa amin'ny olona lavilavitra ohatra hoe avy any an-dafy. Ny matsara ny Facebook izany dia afaka mpanerasera amin'ilay famia ny velana.
izany hoe zany afaka maneho hevitra ny olona rehetra na ny tanora eo na tsy mitsakanavaka zany le izy dia mivelatra ho any rehetra ho an'izao tontolo izao zany le izy. Afaka mahazo namana ianao, afaka mifampiresaka amin'ny olona ihany koa, mahalala zavatra be da be, aoka io dia anisan'ny afaka hitadiavana asa. Miaina tokoa zany ny laninao amin'ny fandaniana amin'ny ohatra hoe ny credit sy ohatra izany, dia ohatra hoe mampiditra arizato fotsiny ianao ohatra, dia afaka miresaka adiny firy indray andro. Raha toa ka misy ny lafitsara azo avy amin'ny fampiasana ny tambazotra serasera Facebook, misy hatrany ny lafiratsiny. Anisan'izany ny tsifisian'ny tanora, ny mpiasa, ny mpampiasa, ny fifantohana amin'izay atao. Eo koa mitarika ny tsy fahasalamana eo amin'ny mpampiasa izany, indrindra ireo tanora. Fanampin'izay miteraka disadisa eo anivon'ny tokantrano, indrindra eo amin'ny mpivady, eo amin'ny fiarahamonina raha ny voalaza hatrany. Lasa tsy manana vie privé intsony ianao ao anatiny, sady le izy koa lasa fataon'ny ankizy anaovana misy zao resaka place femme. Ratsy anazy nefa la ratsy hoe lasa mandefandefa zavatra ratsy. Mikasika an'le fanakalozan-kevitra zany, zany hoe zany misy lafiratsiny ihany zany izy, satria teraka ohatra hoe disadisa. Zany hoe ahitana zavatra ohatra hoe ao anatin'ny Facebook io ianao a, lasa mifosa olona, lasa mamoaka zavatra ratsy, dia ahitana zavatra ratsy be ihany koa ao anatin'izy io. Zany hoe tsy olazaiko eto le ratsy moa mazava ho azy. Mahavariana loatra le izy, misy koa dia anaparitahan'ny olona vaovao tsy marina na vaovao ohatrany hoe mampalaza zavatra ratsy na tsy marina, dia lasa miteraka olana be amin'le resaka Facebook. Tsy aivina ny taona 2020 no niforona ny Facebook, izay anisan'ny tambazotra tserasera ahafahan'ny mpikirakira izany mandefa sary, horonan-tsary, tahirikevitra, ahafahana ihany koa mifampiresaka amin'ny olona rehetra. Fa vaovao hafa mihitsy no anoizantsika ny fotoana manana ny toerany eo amin'ny ankamaroany ny fiainan'ny olona maro, ny voninkazo. Ny voninkazo izay manana ny hevitra izay finosiny ary afaka miaina ihany koa amin'ny olombelona. Misy ny atao hoe zavatra ampitainy ny ireny voninkazo ireny, na ny lokony, na ny fofony, na ny endriny amin'ny akapobeny mihitsy. Raha vao miresaka hoe tsenam-boninkazo dia eny Nosy Nombi ao an-tsain'ny be sy maro. Io resaka tsenam-boninkazo io anefa dia misy zavatra mifamaofao ao anatiny. Misy ny fahasahiranana sitrainy ny mpivarotra ny voninkazo, inona ny mahatonga an'izany, ahoana ny resaka hoe fandehanan'ny tsena amin'ny ankapobeny amin'ny itony resaka voninkazo itony. Nanao fanadihadiana teny ary Laurette Berton niaraka tamin'ny sarin'ny Erzo Rajaonarivony. Ety Nosy, toerana tsy zoviana amin'ny maro izy koa fa miresaka folera na voninkazo. Hita ety avokoa na ny voninkazo mbola vao ambolena, atao haingon'ny zaridaina na ireo fanao haingon-trano, fanomezana endrika amin'ny lanonana, fampiasana amin'ny fahoriana na amin'ny fifalifaliana. Azo zaraina roa miavaka tsara ny asa fivarotana voninkazo raha ny hita ety Nosy. Ao ireo mivarotra voninkazo mbola velona, izany hoe mbola azo ambolena, toy ny zanakazo na zanaboninkazo, ny haingon'ny zaridaina, no sady mivarotra tavim-boninkazo sy zezika ho an'ny zavamaniry ihany koa. Isan'ireny Ihaja, efa taonany maro no niasany teo amin'izany sehatra izany. Nandalo fotoana maro, taony mora, taony sarotra, saingy rehefa tiana ny asa ho izy dia mandeha ho azy. Namidina eto izao poa, fa sahatsy ambadika tsy mivarotra zezika, varotra voninkazo, varotra poa ihany koa. Fa mandoko poa izany eto. Rehefa resaka zava-maniry izany dia atao daholo, sady mamboly gazon izay, manao décorationa, manao bouquet, manao décorationa salle, manao décorationa tomobila rehefa misy atao mariazy. Rehefa resaka asa momba voninkazo dia ataonay daholo. Fa io moa izany ny asa dia akasitrahana foana, na malafo ianao na tsy malafo ianao dia efa izay foana ny asanao. Ho an'ny domona kosa indray, renim-pianakaviana mivarotra voninkazo efa maty, izany hoe ireo tsy ambolena intsony fa anaovana haingon-trano sy fehezam-boninkazo. 13 taona no niasany teto, na afa-po ny tsena tany am-boalohany, saingy efa niova izany taty aoriana satria zara raha mahalafo amin'izao fotoana. Tsisy tsena mihitsy amin'izao.
amin'izao efa tsy hitako tsony zay mampandeha anazy amin'izao, efa mivadika be zany ny tsena amin'izao tsotra ny taloha. Ny taloha revo mba desambra dia mba tsara ny tsena, fa zao ny ova be. Zao zao revo efa varatra ohatr'izao izy dia efa mati ny orana ny voninkazo sady tsisy mpividy. De tsy mandeha le izy. Samy manana ny mpamatsy azy ireo roa tonta ireo amelomany ny tsenany avy. Ny eo amin'ny lafiny fitaterana no tena olana ho azy satria alaina avy amin'ny lavitra ny zezika sy ny zanakazo ary ny akora fototra namboarana ny fehezam-boninkazo ka matetika no tsy tonga ara-potoana ireny entana ireny rehefa tapaka ny lalana. Manampitrotraka ny fiakaran'ny vidintsolika izay miteraka fahatiantoka ho an'ny mpivarotra. De iny fanadiadiana momba ny voninkazo iny ihany koa no namararantsika ny fotoana ny vaovao teto amin'ny fahitalavitra MBS. Isaorana ianao naharitra hatramin'ny farany. Mankasitraka tompoko.